Ireo fifaninanan'ivon'ny fokontany sy ny fikambanana isan-karazany ireny no resahantsika indray manomboka eto fanomboana izany ity any amin'ny distrikana Tsimondrano iny. Fikambanana hafa be no ikarakara fifaninanana baolakitra ho vehivavy ho an'olona sivy izy ity. Amin'ny 50 ny volana novambra izao, ekipa efatra no hifanandrina mandritra n'io andro iray io. Ireo kominina enina amby roapolo amin'ny distrikana Tsimondrandro no nangalana ireo mpilalao vehivavy andrafitra ireo ekipa izay andray anjara amin'ny fifaninanana baolina kitra lalaovin'olona sivy izay karakarain'ny fikambanana asa fampandrosoana ho an'ny be sy ny maro na ny afabe eny tonga arivo Tanjombato ny 10 novambra ho avy izao. Efa manomboka ny fanazaran-tera ho an'ireo ekipa efatra voafantina. Ay, ao amin'ny zonay izay misy vondrona efatra, kommune Androibe, Ampitatafika, Fianarivo, Alakamisy dia vonona niatrika Matsa izay karakarain'ny fikambanana hafa be amin'ny le 10 ka izahay dia vonona niatrika an'io Matsa io hatramin'ny farany ary Androbaka amin'ny voalohany. Dia izahay kosa izany dia manao fisaorana betraka amin'ny fikambanana hafa be izay tarihan'ny Dodo Misela izay nitsinjo ny vehivavy indrindra indrindra. Nataony fikambanana hafa be izay tarihan'ny Dodo Michel mofo izao fifaninana izao mba hampisongadina hatrany ireo tanora amin'ny lafin'ny fialamboly sy fanatanjahantena. Ireto avy mofo ireo faritra izay nangalana ireo mpilalao vehivavy ireo tamin'ny faritra voalohany nahitana ny kommune ny Fianarivo, Alakamisy, Ampitatafika, Androibe, Alatsinainy ary Antanety kely. Ao amin'ny faritra faharoa kosa ny nangalana ny tao amin'ny kommune Andoharano Fotsy, Bongatsara, Ampanefy, Ampahitrosy, Ambalavao, Ambatovavaly ary Soalandy. Ao amin'ny faritra fahatelo ny zone 3 dia ny tao Ankarobato, Tanjombato, Anosizato, Soavina, Ambohijanaka ary Tsiafaha. Ary ny tao amin'ny faritra fahaefatra farany dia ireo mpilalao tao Andranonahotra, Bemasoandro, Itaosy, Ambohidrapeto, Ambavatokana, Fiombonana ary Akadimanga no nalaina tamin'nyity fifaninana ity. E kommune enina amby roapolo eto amin'ny distrikana Tsimondrano izany nakana ankizy efatra isaky ny kommune izany nalaina dia nizarana zona efatra. Zany hoe lasa mitomboka amin'ny demi finale zany izy io. Ny zone 1 ifampitana amin'ny zone 4, de ny zone 2 ifaninana kosa amin'ny zone 3. Zay mandresy amindreo zany manao finale. Mahafinaritra satria na le fahazotoany le ankizy ary tena hita mihitsy hoe zavatra nitakiny ny zavatra ohatran'izao. Tsy nampanina ny afabe moa le izy satria ohatrany hoe nazay koa ary ohatrany lasa ny ekipa tao aminay koa ary lasa ohatrany hoe te hidy zany mba andray anjara amin'io zavatra io. Ny terrain zany de ny tonga arivo Tanjombato a amin'ny 50 ny volana novambra zao. Everinay fa maro no olona tonga anotrona an'reto zatovovavy na Tsimondrano reto sady tsisy fidipidirana koa nge io e. Toy izao kosa ny fandaram-potoana mandritra ny fifaninanana amin'io andro ny 10 novambra io. Manomboka amin'ny valoro sasa maraina ny ekipan'ny faritra voalohany eo any amin'ny faritra fahaefatra, manarak'izay ny faritra fahatelo eo any amin'ny faritra faharoa. Amin'ny iray sasany izany hoe ny hariva moa no tanterahana ny lalao fiadiana ny larana fahatelo ary amin'ny roa sasany kosa no fotanterahana ny lalao famaranana goavana.